Hivavaka isika hisaotra an'Andriamanitra. Jehovah Andriamanitra Ray ô, misaotra Anao noho ny fitahiana sy ny fanambinana izay nomenao anay ka nahatratraranay ity fotoan-dehibe androany ity, dia Sabata izay natokana hitokanana ny Fiangonana eny Ambalavola sy ireo akanin-jaza. Misaotra koa ny tantaranao ny dianay avy any lavitra any ka tsisy loza nahazo anay, nanarovanao tamin'ireo loza rehetra tamin'ny lalana izay nalehanay izay ka tonga soamatsara eto na ny avy any atsimo na avy any atsinanana na ny avy any andrefana. Koa dia manolotra anao izay ny dera sy ny haja ny voninahitra mandrakizay. Misaotra koa mbola nafana nitondra ny fanatitra sy ny fahafolon-karena sy ireo fanatitry ny fanohanana ny asanao araka ny baikonao. Raiso izany mba ho antra-kasitrahana amin'ny seza fiandriananao, ka ho tahianao ny tokantrano tsirairay avy, ny isam-batan'ny olona, ny paosy izay nivoahan'izany anie dia hitombo ny fitahiana na andro na alina amin'ireo vahoakanao tsirairay avy. Ho tahianao ny vahoakanao tsy mba nanan-katolotra mba ho ambininao amin'ity faran'ny taona ity, ka amin'ny taona ho avy io dia hitondra am-pifaliana ho anao indray Tompo ô, satria Andriamanitra be fitiavana Ianao ka tsy manavakavaka. Dia mitenena ary amin'ny alalan'ny vakitenin'ny Soratra Masina izay novakiana teo fa mihaino indray izahay, ny anaran'i Jesosy. Haleloia. Amen. Dia manasa antsika ary mba hamonjy toerana.